Nanjary ho nofy ratsy ireo lasanao hatrizay. Teo aoriana ny ananao mbola hisolo maraina vaovao. Hisolo hasambarana ireo kapoka nahazo anao. Oh, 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 Mirana, Mirana. Oh, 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 Mirana, Mirana. Mirana, Mirana. Mirana, mitraka. Oh, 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 Mirana, Mirana. Faly mahafantatra an'i Liva dia. Setra. Setra. Toraka izany koa. Faly mahafantatra. Tsy hifandombera Io kely efa mihitsy. efa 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 netomboko ity. Manan-kery ny fankam-panahy manoloana ny olona anankiray malemy ary tsy misy fiarovana, indrindra izay tsy manam-pahalalana hanoherana azy. Miseho sy miasa amin'ny fomba rehetra ilay ratsy mba handavoana ny landy. Ny fakam-panahy takin'ny olona iray mangetaheta kanefa ranon-tsira no nandramany. Dia nanomboka teo ary nikalo tsy nahatsiaro ny fotoana nandalo. Veloma ny hafatry ny ray aman-dreny satria latsa-danja ary voasaron'ny teny mamy ny tovolahy sy ny tokim-pitiavana mahasondriana. Mbola ao ve ny fahendrena? Ahoana moa no tonga dia sahinao milaza fa za no rain rain'ny zanakao? An? Inona ny porofo entinao ilazana fa za no rain'ny zanakao? Mirediredy fotsiny ianao. Dia avelanao amin'izao fotsiny izany izay mianaka? Fa inona ary no tianao ataoko? Manambady anà ianao. Nambady ianao. Jereo tsara. Bandy kely ohatranà zao dia ndeha hanambady aminao an? Dia avy eo dia trotro za oh zaza oh oh za an? Ka bandy kely ohatran ka zany e, zany no izy. Tsy nampoiziko ohatr'izao mihitsy ny toetranao. Teraka soamantsary Landy. Lova no anarany, vehivavy kely mahafatifaty. Na dia onjonjon'izy mianaka irery aza ny miatrika izao fiainana mafy izao dia ambony hatrany ny herin-tsain'i Landy. Hiady anao izay hamelomana an'i Lova. Mba fantatrareo moa ry zatovo a! Zao no atao hoe manimba ny tempolin'Andriamanitra. Nareo nge asan'ny tanan'Andriamanitra e, tempolin'ny Fanahy Masina e! Ary tadidio fa misy ny teny milaza hoe izay manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba hosimbainy ihany koa. Zavatra mahatahotra anie no azon'ny tanan'Andriamanitra velona e! Fa nareo reto ve tsy mba manana fatahorana an'Andriamanitra e? Fa iza mihitsy koa moa azafady tompoko ianao no hananatranatra anay hoe Amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Tena mampalahelo ahy mijery anao ry tovovavy. Jesosy Kristy Tompo ô, mamindrà fo amiko, mamelà ny heloko rehetra. Apetrako eo am-pelatananao ny aiko sy ny fanahiko. Raiso Jesosy ô, apetrako eo aminao koa fiainan'ny lova kely. Teto tany izy mba hahita ny dadany. Jesosy vonjeo aho. Ny anarako sy ny toetrako dia misy ifandraisany be dia be. Dia izay no mahatonga anà miresaka fitiavana amin'ny olona foana. Azon-dry? Hafa kely kosa izany toetranao izany ka. Dia iza ilay anaranao raha tsy mahadiso? Mahafinaritra be ka. Liva, mahafinaritra be ny anaranao. Dia manao resa-pitiavana foana ianao. Tsy izany. Liva Rabefitiavana no tena anarako. Liva. Liva Rabefitiavana, fa Liva no fiantson'ny olona anah andavanandro. Raotra Domoina a! Ty sakafonao ty e! Inoako ianao fa tena noana be mihitsy dia nataoko an'le milay be mihitsy ty sakafonao ty. Sady ianao izay efa ela tsy nihinan-kanina tato. Domoina a! Fa lasa aiza koa ary iny? Lasa nankany amin'ny WC ve? Ary inona ity? Toa taratasy? Aleo mihitsy aloha vakiana a! Tena inoako fa nanao foana tato indray ikala vavy iny. Nefa za moa nga hay hamaky an'ity teny ity intsony ko efa ela be za zay no tsy nianatra. Tamin'ny teo ve namerina namaky teny farany de. Aleo rangaha vakiana any a! Miala tsiny raha taratasy no apetrako. Lasa andeha hitady an-dranako aho. Efa fantatro fa velona any izy. Tsy te hanelingelina anareo amin'izany nefa aho ka naleoko nandeha samirery. Misaotra tamin'ny nanampianareo ahy hatramin'izay. Ah! Domona Andriamanitra ô! Hay! Tena kaiza indray re iny e! Dia sanatria ve tena nanaonao foana any tokoa? Efa misakafo ve Domona e? Dry! F'inona ity mampigogogogo an-dRazefy ity e? An? An? Fa lasa any AVC angaha Domona? WC ny anadahin-dreninao. Sh! Lasa tritra intsony izy, iny vakio, iny, raha hamaky teny koa patron. Fa vazivazy ve ity sa tena izy e? An? Fa iza vazivazy aminao e? Mahita vazy eo koa ianao o! Sh! Tsisy mivazivazy amin'izao zany eo pata a! Lety e! Ry domona koa ne tena tsy tsy laitra kisoka mihitsy amin'io hoe any Mirana. Ka zanany kosa anie iny pata e! Ataovy eo anao ary ny toerana mba ahitako an'izany. Eny e! Dia ahoana indray izany izao ny hitadiavana azy? Izao Pata a! Hoe ahoana? Tena tsy maintsy hoverina any Ambohitravelona any izany tsika fa izay no tena hitako fa mety farany. Sady inona koa moa ny azontsika atao ankoatr'izay e? Fa nga afaka mivoaka amin'ity tanàna ity indray ianao ry Neny Ravelo? Tsy maintsy ateriko any Antananarivo anao ry Mirana a! Ahoana namelako anao aty an-tany lavitra aty? Nahazo anao teo aho rehefa tsy fidiny. Misaotra ry Neny Ravelo a! F'aiza ho atsika izany ry Neny Ravelo e? Efa tafavoaka ny tranon'Ambohitravelo tsika. Zany ve? Oay, faly be aho. Dia hahita an'i Neninay indray aho izany. Oay, Neny Ravelo, fa naninona tampoka teo ianao? Neny Ravelo o! Mirana a! Mandehana tohizo ny lalanao fa tsy afaka intsony aho. Mihoatra ny faritra tsy azoko aleha aho. Tapitra hatreto ny tantarako. Neny Ravelo a! Neny Ravelo a! Aza avelanao irery aty aho ry Neny Ravelo a! Neny Ravelo o! Mirana a! Mandehana. Neny Ravelo a! Ndao aho any amin'ny dokotera. Mirana a! Tsy sitran'ny dokotera izany intsony aho. Avelao aho eto. Tohizo ny lalanao. Hitanao iny lalana iny? Iny foana niarahanao. Dia mitandrema tsara a! Fidifidio ny olona resahana. Mandehana dia mitsodrano anao aho. Nendravelo a! Nendravelo! Domona kosa anie ry Haja tsy mba mahazo toroana hevitra mihitsiny e! Tsika foana ny sahirana aminy eo. O ry Sandy a! Fa mba ataovy eo aminao kosa range hoe ny toerany e! Raha ohatra hoe cas ve ny tsy hita ohatr'izao dia inona no ataonao? Hum? Marina tokoa anie akia izany Sandy e! Marary azy anie ny anaiky hoe maty Mirana e! Sady amin'izay tsy mba nahita na nandevina azy akory. Hita mihitsy ianao ity ry madame Sandy hoe ohatran'ireny olona tsy niteraka ireny a! Tena marina. Ka aiza ary ny hitedavana azy e? Aiza? Sa hiverina any Ambohitravelona indray? Za kosa aloha tsy mahaverimberina an'izany intsony e! Efa hita indray ve moa ianao k'ty zany teneninao? Mijanona ianao rehefa tsy handeha. Zay tonga dia lasa. Zao misy aza tonga dia lasa tsika. Razefa, miverena ary aloha ianao e! Aleo aloha alamina tsara ity programme ity. Aza taitaitra ohatr'izany, inona izao no tokony Eny hoa, atao? raha ny fiverenana any Ambohidravelona aloha no vahaolana ahitana an'i Domoina dia vonona aho hanaraka anareo any e. Tena milay be mihitsy izany ry Noro a! Ianao irery izany ry Madame Sandy a no mijanona ato amin'ity trano ity, miamby tanàna. Nefa zaho a! Ambeno tsara ny trano, aza asiana olona midikiditra mihitsy ato. Tsy azo ampidirana lehilahy ato. Zay sy Mese aza ihany lehilahy tokony hiditra ato amin'ity. Azonao izany e! Zay tonga dia andeha hitady an'i Domoina. Inona? Za ndray nasianao miandry trano? Ianao no mijanona miandry trano, mazava. Inona? Dray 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 dray. Andriamanitra ô! Razefa indray aloha dia tsy hijanona ato amin'ity trano ity izany mihitsy e! Tsy maintsy mandeha mitady an'i Domoina miaraka amin'ny tongotra roa. Ohatray! Ianao ity Razefa efa mianatra miseho be saina mihitsy ankehitriny an! Humm. Aza lozanareo mifamaly ohatran'ny zazakely eo kosa aloha e! Fa ny zavatra tokony hatao izao dia hoe inona no tokony hatao? Eny hoa, tapaho aloha izay tokony ho tapahana e! Misy olona mampaneno sonnerie izany Razefa, ndana aloha jereo sa tsy henonareo ve izany e? Eny tokoa! Sao dia mba domohina za fa aleo tonga dia jereko sao dia zao bata! Manahoana tompoko ô? Saika hitady an'i Monsieur Haja se azafady e. Monsieur Haja? Hay, andraso kely vetivety keo ary fa tsoka izy e. Mandroso hono ianao ramose a! Dia ahoana Monsieur Josoa, inona vaovao? Hita ihany ve ny fatin'i Mirana? Misy vaovao tokoa ry zareo a! Tsy ny fatin'i Mirana no hita fa Mirana velona mihitsy. Inona? Maninona tsara? Raharaham-baka vavoniko mihitsy. Inona tsara hoe ty lazainao Monsieur Josoa a! Fa velona ao Mirana tsy azonay mihitsy ange izany e! Zany e! Zany efa lazaiko anareo zany fa velona any Mirana ary ny masoko roa mihitsy no nahita azy. Tena misaotra an'Andriamanitra. Diso aho aloha e! Valy ihany ny valim-bavakako. Hay! Ary tena mitombina ihany izany ny eritreritr'i Domoina a! Zany ho ahy fa miteny anareo e! Tsy adala za mihitsy iny! Sh! Fa mba hita eny ihany ny fifandraisan'ny ra e! Hum! Dia aiza anefa zao izy? Fa manina izy no tsy tonga dia nentinao taty? Zao e! Mbola marary izy, ary any Ambohitravelo izy, mbola tsaboin'i Neny Ravelo. Ka inona moa izany no tokony handrasana fa ndao tonga dia alaina any izy e! Tonga dia lasa? Aa! Raha azo atao, aleo nareo mijanona eto ihany, sao mahita loza any indray tsika. Zay kosa aloha tsy maintsy tonga dia mandeha makà Monsieur Jesoa a! Aa, mipetraha aloha sy Razefa a! Fa aza taitaitra ohatran'io fa hono aloha e! Ahoana izany ny fomba hakanay an'i Mirana? Zao an! Za ihany no mitondra anazy makaty, ary andeha haka anazy any mihitsy aho zao. Fa ampandre anareo fotsiny aho mba tsy hampakivikivy anareo. Eny ary e. Tsy maninona fa miandry anao izany izay e. Misaotra betsaka tamin'ny vaovao nentinao fa tena vaovao faran'izay tsara ny nentinao. Manantena fa ho tonga anao eto izy. Misaotra betsaka Monsieur Jesoa a! Kay! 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 Ay! Kay! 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 Sandy, fa maninona ianao e? Hein? Fa maninona ianao? Marary be ny kiboko ry Haja. Fa marary ahoana? Kay! Hein? Kay! Ary maninona eto an-tokotany eto fa ndao hiditra any an-trano e? Kay! Ndao! Ka za anie tsy tafatsangana eto e! Fa tsy tafatsangana ahoana ary? Ao ary ianao bataiko e! Kay! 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 Ô ramose a! Ramose e! Ay ramose ramose a! Ay ramose zany e! Tsy inona letsy fa za mbola sahirana a! Ohatry! Ary maninona koa madame Sandy zany totrotroina le aza? Sa misy fahaverezana kely eo zany de heverina zatra kely? Aza manahy ny any eo letsy a! Fa zao aloha e! Misy telephone ity a! De tsy misy haiko mihitsy zavatra teneniny ato. Telephone? Hum! Iny mba tazominao de ity mba tazomiko e! Allô? Allô? C'est qui à l'appareil? Oui, c'est lui. Oui. Ah, maninona tsara? Quoi? Oui, oui, d'accord. D'accord, oui, j'arrive tout de suite. Merci beaucoup. Fa inona zany zavatra tenenin'ity zany Pata? Ohatran'ny tonga ianao dia miteny vazaha tampoka teo a! Allo ihany zao ny ahy mba haiko. Accidenté hono domona e! Maninona tsara andrekako loza inona indray re ty e! Loza ray, loza roa, loza telo, loza efa bobaka be ngamba izay nahazo antsika izay ah! Voadonan'ny fiarana vazaha hono izy e! Le vazaha zao niantso ahy teo. Any amin'ny hopitaly hono izy. Andrekako. Dia ahoana izany natao ry Haja? Sandy a! Aleo aloha ndeha hijery an'izay izay e! An? Hay. Andray ry Haja, dia avelanao irery eto aho izany, nefa izaho marary. Sandy a! Ndeha hijery ny zava-miseho any fotsiny ange izay e! Tsy fantatra ange zao domona na maty na velona na ahoana na. Maty na velona ahoana koa pata? Mba ferifery kely ny zavatra tenenin'ny vavanao io a! Hein! Fomba fiteny fotsiny letsy zany Razefa fialako tsy. Noro a! Noro! Mba haingankaingana koa e! Shh! Fa misy inona e? Accidenté hono domona. Andriamanitra ô! Loza inona indray ary ity? Zao e, andao aloha tsika andeha hijery azy any e. Sandy koa nefa ity marary, dia ahoana re zany ny atao e? Andana aloha jereo izy fa tsy maninona e. Asaiko jerijeren'i Cassie sy Mitty eto aho. Tsy maninona ve ianao? Vetivety fotsiny izay e. Zany an? Cassie sy Mitty a! Ahoana tompoko? Avia aloha nareo roa vavy e! Eny ry dada a! Zao an! Andeha aloha izay fa eto nareo mijerijery an'i Neny eto fa marary izy. Eny ry dada a! Fa andeha haka Mirana angaha nareo? Aa, mbola tsy andeha haka Mirana zay fa Mirana aterin'ilay olona iny eo fa andeha ho any amin'ny hopitaly zay. Fa marary mantsy Domona. Marary Domona? Ie. Vetivety fotsiny izay a. Dia jerenareo tsara eo Neny. Eny ry Dada. Izany. Dia hendry tsara a. Eny tompoko. Olty e! Fa nga nanla daholo le tele ambina kaly teto ambony latabatra a! Atao iny koa lty izay kaly kelin'ny lah any a! Shh! Le ty e! Za nefa tena efa noana be! Ahoana zany ty zazakely ty zao? Izy manko tsy maintsy omena kaly. Tsika ara tsy mikaly ko izy ndray ve nikaly eo? Ô le ty e! Sao de heverin'ny lah fa ohatran'ny lah ary izy io ka. Io anie lty ravinoana de mitomany be e! Ndao haratsoina amin'izay ny ray aman-dreniny e! Amin'izay koa mba sôsy beko. Avelao aloha rangahy ry zalahy himenomenao fa avy eo mandeha ho azy ny drafitra manaraka. Dia inona ihany izany ny atao e? Ndeha hatory aza izany fa tsisy hohanina ihany. Ô letia e! Avia elah aty ampio za fa tsy lozan'lah mamonjy fandriana any. Karakarao fotsiny letsy ah! Fa za te hatory be mihitsy. Dia ho aiza ara moa za zany? Aleo rangahy anontaniako an'ilay trano nandehanako teo iny ah. Ody ô. Izy zao ô. Manao ahoana tompoko ô? Saika mba hanontany kely aho tompoko hoe aiza kay ny lalana mankany Antananarivo? Odry. Fa ndry ity ve very saina e? Fa izy zao letsy ry Gérard a! Misy sipa kely very letsy ity a! Mitady lalana mankany Antananarivo hono izy. Fa avy aiza ndry io a? Avy any Ambohidravelo aho dia mitady lalana ho any Antananarivo. Ambohidravelo? Aza mandrebireby eo ndry fa ndany ndry mandeha any ka! Efa mba nanao ahoana ianao izay ry Domona? Efa tsy dia maninona intsony aho ka! Za anie tsy dia voa mafy e! Le taitra tampoka iny fotsiny aho dia torana. Zany an! Tena misaotra an'Andriamanitra aloha ry Domona rehefa tsy naninona ianao a! Zany mihitsy akia! Fa maninona koa nefa ndry tsy niteny hoe handeha dia mba niaraka tsika e! Humm! Tsy te hanelingelina anareo intsony aho. Fantatro mantsy fa ny hampionona anah ihany nalehanareo aty. Dia naleoko tsy niteny intsony. Tsy mino mihitsy nareo hoe mbola velona any ny zanako. Ok izay moa ry Domona a! Aza miteny an'izany intsony ianao. Izany no marina e! Andeha hiala ato amin'ny hopitaly aho hitady an-janako. Mino aho fa mbola velona any Mirana. Zao ry Domona a! Tsy mila mitady azy intsony ianao. Efa ho avy izy izay. An? Zany hoa? Fa ho avy ahoana e? Efa hita masony. Zao ry Domona a! Mitonia tsara aloha ianao e. Fa ahoana e? Aza taitaitra aloha ndry e! Vaovao tsara anie ilay izy fa tsy hoe vaovao ratsy akory e! Zany ve? Zao a! Tsy maty Mirana fa velona any An? izy. Misaotra an'Andriamanitra! Velona any ve ny zanako? Dia aiza izy izao? Andeha hijery an'azy aho izao ka! Mona a, mipetraha aloha. Izao kia! Mbola tsy ao an-trano izy fa mbola any Ambohidravelo. Efa miteny aho a! Andao reto alaina any izy a! Domona a! Aza taitaitra aloha ianao o! Zao, nanafatra le olona nahita an'i Mirana fa hoe tsy azontsika atao hono ny mankany Ambohidravelo fa sao dia hahita loza any indray tsika. Fa io olona io no haka an'i Mirana any. Mbola tsaboina ange Mirana fa marary e! Marary ve ny zanako? Andray! Eh! Domona! Rehefa tsy maty fotsiny aloha izy dia izay no itsorantsika an'Andriamanitra. Ary aza taitaitra ohatran'io ianao fa tsy. Marina mihitsy izany tenin-dRazefy izany e! Aza taitaitra ohatran'io aloha ndry e! Sao tapaka lalan-drà eo ka ho loza indray. Fa aiza ary aho izany? Ohatran'ny toerana efa hitako ity nefa tsy haiko hoe aiza an! Eh! Manahoana ndry? Manahoana nareo? Ary ohatran'ny vahiny ndry izany sa? Ie, vahiny eto mihitsy aho. Za aloha Steve ny anarako e. Faly mahafantatra. Dia za Romeo. Faly mahafantatra. Za kosa Mirana. Mirana? Tsara be zany anaran-dry izany. Fa hono hoa, sao dia mba azonareo atoro anah lalana mankany Antananarivo? Any Antananarivo? Mirana, efa Antananarivo nge ianao zao e! Za ve? Faly be aho. Fa nga ianao very? Ie, very tany Ambohidravelo izay Dia tsy hitako intsony izay nalehan'ny rahavaviko. Ianao izany izao avy amin'izany Ambohitravelo izany? Ie. Dia tsy hitako ny lalana mody any aminay. Ndao izy aloha entina mankany an-trano e! Dia ahoana raha. Za reto mba ampio a! Za moa e! Ndao Andrio entina mankany an-trano aloha e! Dia any izy izay atao. Zany, sao dia aloha nareo mpangala-jaza e! Ha ha ha! Mirana, tsy mpangala-jaza zany zay! Tena marina! Tena marina zany! Ndao ary e! Ndao ary e! Fa mijaly aty ananona aty fotsiny ndry! Kay! Oay fa maninona e! Neny! Fa maninona Neny? Kay! Mihetsika indray ny aretiko ry reto a! Kay! Kay! Sao dia tokony antsoina amin'ny telephone ny dadanareo ry Kafy a! Kay! Zany ve? Fa efa manahoana anefa Neny e? Mbola marary be aky ny kiboko a! Andraso ary fa antsoiko dada e! Kay! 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 Ay! Kay! Kay! Le dia tsy mandeha koa ny telephone. Dia ahoana inona ny atao? Dokotera indray akia antsoina. Dokotera? Andraso ary aloha akia jereko fa sao dia misy numéro ana dokotera ato a. Dia rahoviana hono ilay olona no tonga e? Aa, raha araka ny teniny aloha dia tsy ela e, fa tsy maintsy mbola miandry kely tsika. Mahandrasa kely akia ry Domoina a! Hatrizay ary ve ki andry ndry ihany dia. Tena marina mihitsy izany tenin'olo izany ry Domoina a! Serré izany e! Tokony efa tsy hijanona ato amin'ny hopitaly ato intsony ne za e! Za ary efa tsy maninona intsony ko! Aa, tsy mijanona ahoana e! Mbola mila arahana maso akaiky hono ny fahasalamanao hozy ny dokotera. Dia nareo indray ve nisahirana hiandry anà sy anaty bary anà aty foana? Humm, tsy maninona akia izany ry Domoina a! Inona fotsiny ary ny maha mpinamana e! Mandrosoa madama a! Andriamanitra ô! Etsy izany nareo a! Andry ela izao a! Aleo tonga dia matory fa ianao mbola vizaka a! Somary miray hevitra kely aminareo eto angambany izy e! Tsy maninona mihitsy tompoko, tsy maninona. Tena mbola tsy lany anjely mihitsy eto an-tany eto a! Ny any an-danitra any aza angamba lamidiny aty daholo. Manahoana tompoko ô. Manahoana ô. Manahoana akia, za no Razefa. Faly mahafantatra. Fa milay kosa bata a! Anah io fa nareo tsy mijerijery any e! Fa taiza indray nareo ry Koto sy Naivo a? Ato izao tsisy rano ndana matsaka. Iza izany antsoina izany? Elah ve? Aa, sao dia elah? Fa hodianareo fanina indray ve? Nareo nga tsy antsoina? Fa nga Koto sy Naivo ny anaran'ireo? Hay, namorona anarana tany indray nga? Manahoana tompoko ô? Hay, manahoana akia ndry anadalan'ireo tany indray nga ndry? Aa ka. Ndana hoa nareo lahy matsaka, tiany so. An, haingakaingana. Nedy e! Nendry lahy tokoa izany! Haingana! Steve sy Romeo a! Iza? Steve sy Romeo hono Andaingaindreo fotsiny anaran-dreo. ki ndry a! Itsy ny Koto dia itsy ny Naivo. Ankizy mipetraka ato amiko ireo a fa any alavitra be any ny dadan-dry zareo sy ny mamany. Fa inona indray ki no anadalan'ireo an-dry tany? Aa, tsy izany hoa fa zao e! Zany aloha ki eo ihany fa izy no Eva, zandriko vavy. Faly mahafantatra an-dry. Za kosa Mirana. Za koa faly mahafantatra an-dry. Nga dia tsisy olon-dehibe mihitsy ny ato no dia nareo roa irery ny ato e? Mbola lasa any amin'ny hopitaly ry zareo fa mbola misy olona marary koa any. Ay! Zay ndray mahavita an'izay teneninao e! Humm ie! Misy fa aleo aloha miandry any olon-dehibe dia dia avy eo zay vao mividy. Zany? Efa nanahoana dokotera ny fahasalamako? Soa ihany aloha nareo fa nalaky niantso anay fa raha tsy izany angamba dia tsy hay intsony izay nanjo anareo teto. Manahoana ô? Manahoana tompoko ô? Tsy izany mantsy fa narary be tato madame Sandy. Maninona tsara? Narary hoe ianao ry Sandy? Fa ahoana dokotera? Inona no anton'izao? Reraka be loatra izy dia afaka ny zaza tao an-kibony. An? Zaza? Fa angaha ianao bevoka ry Sandy a? Humm, bevoka aho. Dia naninona izany tsy nilazanao akory mba nafahantsika ny tambiny? Tsy tokony nandeha lavitra mihitsy izy aloha fa izay no antony naha afaka ny zaza tao an-kibony. Andray! Ny zanako. Aza kivy amin'izany ianao Monsieur Ihaja a! Tsy hoe tsy hahazo zaza intsony akory Madame Sandy e! Aa! Aza manao an'izany ianao madama a! Raha ny fahasalamany aloha dia mety tsy hahazo zaza intsony izy raha tsy hoe manao traitement angaha? Andray! Izany ve dokotera? Aza atao mahakivy izany Monsieur Ihaja a! O ry Noro a! Izay sanda ange ka efa nanaraka fitsaboana ela mihitsy vao nahazo an'i Cassie kely e! Nefa izao. Zay aloha reto fa ty misy fanafody vidiana a! Mba hampiverina ny ainy. Dia vidio haingana ireny a! Dia misaotra betsaka anao dokotera a! Humm. Zay ary aloha fa aleo aho handeha e! Ie, veloma. Misaotra Veloma betsaka ary a! dokotera. Veloma ary. Veloma dokotera. Dia mangatsiatsiahy madama a! Misaotra e! Fa naninona ianao ry santiny dia tsy mba niteny an'izao anah akory a! Nefa dia zanatsika ny tao an-kibonao, sa tsy zanako ny tao? Aza dia miteniteny foana eo ianao ry Haja a! Tediavinao ho zanak'iza indray? Asa! Shh! Zao, tody ny nataontsika mirana taloha daholo izao, raha mba mieritreritra ianao. Dia mbola tsy tonga saina ihany ve ianao ry Sandy a? Tody ny mirana ahoana koa e! Ny zaza no efa lasa amiko. Nga heverinao fa mba fidiny ho ahy moa izao? Tena fidiny mihitsy ry Sandy a! Zavatra azo sorohana tsara izao. Raha mba nanisy hasiny ahy ianao. Fa tena mba grave koa zany nahazo anareo zany ry Felana a! Fa hono aloha e! Mbola tsy fantatra ve hoe iza no naka ny zandrinareo? Hatramin'izao aloha mbola tsisy niantso izay. Zany a! Za koa zao garde malade aty fa raha tsy zany a! Tonga de tedaviko zany ary tsy maintsy hitako. Zany? Fa nga ianao mpaminany? Aiza koa aloha dia hoe mpaminany e! Détective privé ny asako e! Antsoin'ny olona hoe Razefa détective any aminay any. Firy izay ny zaza notedaviko efa hitako daholo, tsy voaisan'ireo ratsan-tanako ireo intsony. Zany an! Tena mba grave indray ianao izany an! Za koa za mihitsy ka! Maninona izay raha mba ampianao ny fikarohana e? Shh! Le efa noteneniko anao teo ihany anie hoa ny problème e! Za zao mbola tena garde malade ato. Fa raha tsy izany ianao nampiako dia hono aloha e! Bebe anao ve izany izao io marary io sa zandrinao sa zokinao sa inona anao? Aa. Rahavaviko io ka. Zany an! Niakatra be ny tension-ny dia torana izy dia tsy maintsy nentina taty. Tena grave tokoa aloha e! Tslé ty e tss mikaka ty zaza ty le. Ol ty ry bota, mifohaza elah de firy io zaza io? Ol ety e, mifohaza elah hoa de firy io zaza io? Mifohaza elah. Haingana lah fa tslé ty e tss. Aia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 i ty e tss. Tena grave indray zany nahazo anao zany Neny Ravelo a! De lasa aiza izao Mirana? Nasaoko nandeha izy ry Josoa a! Niezaka nanatitra azy ihany aho fa vao nivoaka teto dia izao nahazo ahy. Malemy tsy afaka mitsangana intsony. Tena mampalahelo anah ianao ry Neny Ravelo a! Mahereza e! Mino aho fa ho salama ianao raha mbola eto e! Misaotra Josoa a! Fa mirana Mino aho fa efa any izy zay raha nahita lalana nody. Tsy maintsy andeha hitady anazy aho zany sao maninomaninona any iny zanak'olona iny a! Hay dia zany ve ki ny tantaran-dry ry Mirana? Dia malahelo be zany zao ny fianakavianao e! Zara angamba no mety efa neverin'ny zareo f'efa maty. Andraso akia fa aterinay mody any aminareo ndry a! Zany an! Misaotra akia Reva a! Zay koa ny akia zao misy problème be e! Zaza very e! An? Very akia ny zanak'i cousine anay a! Dia any amin'ny hopitaly any izy izao. Zany ve? Dia mbola tsy hita koa? Mbola tsy hita akia. Tonga dia ataovy àry ry Koto sy Naivo a! Ary nareo roa lahy zany matanjaka a! Oay, na mbola miampy an-dry ary mbola zakako. Ny ary na mbola miampy an-dry sy Koto mbola zakako tanan-dray. Zany batao ary hoe. Raha tsary zanatra an'ity vetivety. Fa nga tsy miaraka amin'i Seho indray e! Oay, hay moa mbola misy an'izany? Hay ve Monsieur Yajy eto an-tokotany eto e? Ie. Makamaka saina eto aho, makamaka rivotra, sady mamono eritreritra e. Aza kivikivy ohatran'io ianao Monsieur Ihaja a! Mbola hahazo zaza be dia be foana ange nareo e! Ka izay sandy ange ry Noro tena efa sahirana mihitsy vao nahazo an'i Cassie e! Zao dia le zaza tao an-kibon'i Sandy iny dia afaka indray satria tsy mba nitandremana. Tena kivy a! Aza manome tsiny azy ohatran'io ianao e! Eny e, za nge tsy hoe manome tsiny azy fa. Eny e, fa manao zavatra angaha ianao zao? Hum, tsy manao ninininona ka, fa ahoana? Tsy izany fa tsy maninona ve raha mba miaraka mandeha mitsangantsangana kely any tsika? Ohatran'ny mba mila maka rivotra kely izany mantsy aho ah. Ka izany ve tsy manahirana an'i Madame Sandy e? Tsy manahirana izany re. Felana a! Felana! Ahoana akia ry Saholy? Efa hita angaha akia ny zanako? Efa manao fikarohana akia ny polisy a! Efa niantso an'i Andry angaha ndry? Niantso an'azy aho fa tsy azoko mihitsy izy. Aza mbola antsoina izy aloha an! Aza ampahafantarina anazy hoe tsy hita mandresy. Ary izy io matory eo ambony ndry io? Mpiandry mararin'ilay olona etsy ki io a! Dia resy tory teto izy. Orlando, mbola tsy hita ihany ve mandresy? Hatramin'izao, tsy fantatra mihitsy izay olona nakana azy an-keriny. Ry Saholy ary izao mbola eny amin'ny hopitaly eny. Dia inona no ataontsika amin'izany Inona no lahy? ataontsika eo? Fa izao Mirana a! Rehefa masaka ny sakafo ka avy misakafo dia aterina any aminareo amin'izay ndry a! Ie, misaotra betsaka. Ah, tsy mandresy ve io télé io? Io, Mangina aloha, mangina aloha. Zaza very. Tsy hita ny talata lasa teo i Mandresy. Zazalahy kely tokony eo amin'ny herintaona sy tapany eo. Fotsifotsy fihodirana. Koa iangaviana izay nahita azy mba hampandre ny manam-pahefana Tena io akaiky azy mihitsy ilay indrindra. ankizilahy Misaotra kely tompoko. hitako tary amin'ilay trano tary iny. An! Manina tsara hoe ry Mirana a! Zany hoa, io mihitsy no hitako tary amin'ilay trano tary. Misy lehilahy roa ireny nitaizana azy ao. Zany ve ry Mirana tena siona amin'izany ve ndry? Temina marina anie hoa zany e! Io amin'ny télé io mihitsy ilay ankizilahy hitako tary. Andao rangahy jerena any a! Aa petraha aloha miantso polisy. Alao ampandrenesiny Saholy e! Marina izany. Ndraso fa ampandrenesina izy dia izy miantso polisy, andraso fa atsoka izy. Ahoana ianao amin'ilay fangatahako teo e? Ekenao ve sa tsia? Ka zany ery aza matahotra e! Sady amin'izay indray tsika miray trano ao ihany. Matahotra aho fa sao dia tratran'ny sandoka a! Ka tsika ange ry Noro tsy hoe hanao fihetsika hafahafa eo amasony e! Mody fanina fotsiny tsika. Aleo aho hieritreritra tsara ka! Sao dia manaonao foana eo. Eny e! Eritrereto tsara ary aloha fa nefa izao an, tia anao foana aho. Eny e! Za koa anie tia anao e! Fa saingy za matahotra fotsiny. Allô? Felana ihany ity e! An? Izany ve? Dia ahoana no atao amin'izany? Koa izy ary ity mbola matory ko! Sady sao dia tsy tokony mbola ampifantarina anazy koa izany ka! Miakatra eo indray ny tension-ny io. Eny ary e! Aleo fa ho avy aho. Fa ahoana hono ry Felana a? Hitan'ny cousine-nay hono misy an'i Mandresy e! Mandresy iha koa izany e! Dadabenareo indray ve izany sa izy e? Zanak'i zokinay very re e! Hay moa! De aiza hono? Tsy haiko fa mbola tsy niteny izy fa asainy makany fotsiny ahako. Aleo rangahy za tonga de hanaraka anareo any a! Hitady azy any koa aho! Zany e détective henjana be e! Dia ahoana io mararinao io? Shh! Io indray aho avelao eo io e! Tsy mila andrasana zany intsony io! Efa normal be! De hono anefa aloha e! De ahoana zany zao Saholy koa? Hiantso olona hiandry azy eto aho. Ah, zany e! Fa taiza indray ianao ry Haja no dia navelanao irery teto ah? Fa navelako irery tato ahoana ianao fa i Cassie Smith nge efa tato hiandry anao eo e! Andray, dia inona vitan'i Cassie Smith raha naninona n'inona teto ah? Tsisy an'izany e! Efa nanahoana anefa ndry zay ry Sandy a? Mbola reraka be aho e! Fa mba azoazo kely ihany. Nahazo an'ilay fanafody teo. Makà aina tsara aloha e! Ary aza be eritreritra. Ary hono hoa e! Ary mbola tsy tonga angaha ilay olona nanatitra mirana ahy? Ka tonga ve izy tsy efa hitanao eo e! Misy mampanesona ery izany an! Aleo aloha jereko izany fa razefa ohatran'ny tsy ao. Fa ahoana Monsieur Josoa a? Fa tsy hita ahoana indray Mirana a? Hum? Sao dia mba mampiresaka anay fotsiny ary ianao e? Toa ohatry ny anaovanao cinéma fotsiny izay. Aleo aloha izy ry Haja hiteny fa aza tonga dia manome tsiny ohatr'izany ianao e. Ka tsy hitako hoe ahoana? Zao e! Tsy mandainga aminareo aho fa velona any Mirana ary tsy any Ambohidravelo intsony izy fa efa mety aty Antananarivo angambany. Fa aty Antananarivo ahoana dia aiza e? Ohatran'ny nitsotsorinao fotsiny ange izy izany e! Otsa! Manao ahoana? Ahoana akia ry Lanto? Dia ahoana ihany ilay tenin-dry iny fa tsy azoko? Bonjour mademoiselle. Oay! Iza akia no Razefa? Hanampy antsika amin'ny fitadiavana an'i Mandresy hono izy. Namaky tany amin'ny hopitaly tany io. Hay, faly mahafantatra anao Razefa a! Moi koa torak'izany. Fa zao akia a! Nisy ankizy nipetraka izay tato aminay a! Dia izy hono mahita ny misy an'i Mandresy. Zany Fa a! andraso antsoiko ry zareo hono a! Kotsinaivo a! Kotsinaivo ô! Kotsinaivo a! Misy meno! Tsy hitako koa akia izay nalehany teo a! Aa! Teo ry zareo teo fa tsy hitako hoe lasa aiza indray. Zany a! Aleo ary aloha apetako ty solomaso ty fa ty manko mahita ny tritran'ny olona ty. Zay any ambadiky rindrina any a, toa dritran'ity daholo. Fa tena ohatran'ny tsisy tokoa a! Aty Gérard an! Ary volaniko ty kaly ty! Tonga dia miantso ny ray aman-drenin-dRaly iny tsika amin'ilay zotro be alaina any aminy. Olty e! Ary aiza moa no nataon'lah le numéro ana téléphone? Oay aza! Tena nariko any an-kabone. Neveriko fa fako le izy. Le tsy misaina ty ndana haingana zay lainlahy haingana. Tsisy saina tss. Tsisy saina tss. Efa mba nanao ahoana ianao izay ry Domona? Efa tsy maninona intsony aho ka, tokony efa hivoaka amin'izay ary aho. Efa mba ahoana anefa hozy ny dokotera? Efa tsy maninona hozy izy. Hay ve! Ka tsy aleo mivoaka amin'ny hopitaly amin'izay rehefa tsy maninona? Dry! Ary aiza Razefa? Fa angaha tsy any an-trano izy? Tamin'izay taitra ary efa tsy teo intsony izy ko. Aa! Tsy any an-trano izany izy ka! Ka itsy ramatoa itsy koa ary tsisy mpiandry ko. Ary sao dia mba lasa niaraka any ary ry zareo e? Felana a! Felana. Ah, ohatran'ny tsy eo angamba izy ry madama a! Fa nankaiza izy teo? Efa hita ve ny zanako? Fa lasa aiza ny zanakao ry madama? Nisy nangalatra ny zanako dia mbola tsy hita ihany hatramin'izao. Nisy nangalatra? Aza mitomany ohatran'io aloha ianao e! Aza mitomany ohatran'io aloha fa hiombo indray ange ny aretinao e! Fa maninona Neny? Neny, fa maninona hoa Neny? Fanina be ary reto fa mba hoento miditra any an-trano a! Ahoana no hitondranay anao ry Maman Kassi? Ndao akia bataina a! Kay! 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 Nenay kosa akia mavesatra noho i Dada an! Neninareo ngeza noho ny dadanareo, dadanareo kely batitiny. Kay! Kay! F'angaha dadanareo tsy ao e? Lasa nivoaka any izy sy Noro. Izy sy Noro? Ie. Ah, Andriamanitra ô, fa lasa aiza ary ireny? Tena tsy hita ve? Aleo aloha jereko ato ary sao dia mba miafina aty ireny e! F'inona ty ataonao Razefa? Manao inona koa ireny? Aa, sao dia mba miafikafina aty ireny na ohatrohatr'izany ko! Fa hono aloha e! Firy zareo no tsy hita any? Efatra ny lasaniko. Efatra? Izany hoe quatre visible izany ireny raha azoko tsara an! Invisible tsirairay avy. Tena mba marina e! Fa zao rangahy ry Felana a! Aleo ahody rehefa tsisy atao fa tsy ohatra mi-traîne fotsiny eto tsika a! Sa sa zao rangahy no hitako fa mety a! Maninona tsika sy ny raha mba mandeha mampiaraka kely ihany e! Sao dia efa mitapy ary ianao ry Razefy? Mitapy ahoana koa ary ny bandy fa tsy. Tsy maintsy ndeha hitady an'i Céline ihany aho zany raha zao no mitohy fa tsy. Zao an! Za ihany aloha mody mandeha mandondona ao dia avy eo nareo manaraka. Fa zao, tandremo hatrany ndry ry Mirana a! Eny e, zay. Ty indray le sipa kely very ty. Aninona ty indray ndry e? Zay aloha tsy mampiantrano zaza tsy ampy taona a! Saika mba hindrana WC aho tompoko fa poritra be. Fa iza indray izany ry Gérard a? Le olona hanatitra vola sahady ve? Le sipa kely very indray ty e! Aninona ty ndry? Hohaninay aty ne ianao fa zay fa miteny e! Saika mba hindrana WC aho tompoko fa poritra be. Hay ve e! Nana ary ndry mipipi fa sao de mipipi an-kilaoty eo. Ary inona no ataon-dry ato? Ato angaha ny WC tadiavin-dry? Ary ndry mitady haka an'ilay zazakely ah! Sa, sa. Saika, saika n'inona? Inona? Olo ty ry bota! Avia elah aty! Avia elah aty! Fa inona indray lty e? Io lty e! Saika haka an'ilay zazakely io dia Ary mody anao tady ho hanao vetivety a! fikafika eo fotsiny. Anao tady ho Io vetivety. lty e! Eny, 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 eny. Andao hiafina fa tratra. Andao Io koa tena tsy mahay mission mihitsy ka. Andao. Ary tena mana-namana iny an! Tsy mahazo miditra ato intsony iny. Kala tsy vanona iny. Ndao hiditra. Dia tsy rarahianao mihitsy mantsy ry Haja ny farariako ato an-trano a! Ah, fa tsy rarahiana ahoana koa fararianao e! Efa mba nanahoana akia ndry izay ry Sandy? Marary e! Misy tombotsoa an'ny sasany koa ngamba ny farariako sa tsy izany? Fa tombotsoa an'ny sasany ahoana e? Asa! Tsy azoko mihitsy. Ah, Fa zao ry Sandy a! Hody Rarivo domoina fa tonga dia mba amboary ny tranony fa misy ramatoa anankiray izay mantsy hiaraka aminy ao. Ramatoa raha iza indray e! Fa ity tranontsika ity ve trano fitezana vehivavy mihitsy e! Izao karazam-behivavy rehetra izao dia hoentinao miditra ato daholo. Shh! Za indray ianao sy le toetra ratsinao ry Sandy a! Hita fa zany no marina e! Sa zaranao koa ary misy an'izany vehivavy izany isarianao zoro? Ok izay ry reto a! Zay mihitsy koa e! Zara raha feno vehivavy ato misy anaovana an'izany. Mankaleo. Ok akia izay ry Sandy a! Inona koa ny an-dry e? Dia ahoana no atao ry reto a? Tena hitan-dry tao mihitsy ve Mandresy ry Mirana a? Tena hitako tao an'efitra tao mihitsy hoa izy. Teo am-pandraisana an'i Mandresy aho an, dia tonga avy any ilay olona ireny. Dia inona izany ny atao amin'izany? Ndao rangahy aloha hampandre ny polisy ah! Maninona aloha raha ampandrenesina ry Lanto eh! Dia any itsy izay atao. Eny tokoa. Zay a! Elah miandry an'io zaza io fa zay hividy ny sakafo keliny any dia tandremo sao lanin'lah daholo e! Ary raha tsy mety mangina izy dia menono! Zay fa lasa ah! Aza ela ny elah fa za efa noana be a! Sao hohaniko eo indray tiako. Eny ary e! Aleo fa ho avy izay. Any amin'izany Tsarasaotra izany hono misy an'i Mandresy. I Koto no niantso teo. Dia ahoana? Hitan-dry nga izany? Aa, tsy hitako izany. Tena hitako izany ry reto a! Tena hitako izany. Tena marina izany e! Inona moa ilay izy teo? Tsarasaoka moa? Tsarasaotra! Tena izay mihitsy ilay hitako ary fandroana nareo raha ho entiko any e! Sao dia mba mampiresaka indray ary ianao ity Razefa? Tsy mampiresaka izany ary Felana a! Za koa tsy mandainga ihany koa fa indraindray aho fomba milaza marina. Andao re Razefa raha hitanao izany fa mandeha ny Eh eh, fotoana. ok aloha ok aloha. Andeha inona anefa aloha tsika makany e? Raha avy mandeha tôbila manko dia za tsy handeha fa za migôby za. Raha tsy hoe mihinana notamine fa mba farafaharatsiny hoe hélicoptère no andehanantsika. Andao re Razefa handeha Andao fa fa mandeha taraiky be. Ela be. Oay, iny misy olona lasa ry Mirana a! Aiza? Le olona ao amin'le trano iny. Tena izy mihitsy iny. Iny izao le lehilahy iray. Ndao hoe jerena sao dia azo idirana ao. Zao ary e! Aleo aloha za ihany no makao an! Dia rehefa mahita hirika azo angalana an'ilay zaza aho an! Dia miantso anareo. Tandremo tsara azy ndry a! Ie. Zao an, endrasinareo eo aho dia jerijerevo ilay lehilahy iny fa sao miverina tampoka eo, dia rehefa azoko ilay zaza dia atolotro anareo eo, zay. Ary inona no ataonareo eto? Saika. Saika, saika haninona? Hangalatra? Saika hijery ny sakanay izay fa lasa aminareo any sakanay. Saka? Andraso ara fa jereko ao aloha dia tsy mihetsiketsika eo a! Tsisy an'izany rangaha ato a! Tsisy an'izany saka izany ato fa any an-kafa jerena. Ary andana mandeha any sady tsy azo anaovana maloto ato a! Misaotra tompoko ô! Olo ty ry Boda. Mifohaza ialahy dia ity ny sakafon'lah. Aza manelingelina Mifohaza ialahy. Za te hatory be a. Tss! Hohaninay sy le zaza ity rehefa tsy hihinana lah a. Olo ty ry Boda, ary aiza ity le zaza? Io zaza matory hitan'lah Tsy le io. aiza ze zaza matory eo e. Olo ty e! Aiza le zaza? Oay le! Ty lesy tena tss. Oay le aza fa fanahy masina inona indray no naka an'iny zaza iny teo? Fanahy masina ny lobe an'lah. Ary tena sao dia mba le zaza nitady saka teo lty no naka azy le ty e! Zaza very lahy iny ngamba no naka an'iny teo. Andao lty jerena, andao jerena, andao tedavina sao dia very any ny fananantsika, andao tedavina. Dao rangahy tedavina. Ô ry reto a, raiso ity zaza ity fa tratra a. Io le ty e! Io fa sambory! Io! Haingana raiso io! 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 Ay! Ay! Io! Ay! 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 Ay le ty e! Haingana! Ay! Ay! Oy! Ay! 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 Tsy le ty e! Votsotra ve lesy le zaza le? Elah ihany zao no tonga an'izao, zao zao votsotra le zaza. Tssss! Elah ihany no teo ela be mandeha mitady kaly agny. Fantatr'elah fa mora miesona kely. De ahoana zany zao no atao amin'iny? Kotsisiko inona ndray, tady hafa ndray lty e! Tssss! Ty lesy tena tssss! Mandroso ry zareo a! Mandroso, mandroso Domoina a! Manjary ohatran'ny vahiny indray koa nareo izany. Zao ny aty aminay e. Ahoana akia ry Domoina? Manahoana ny fahasalamana? Manahoana Madame Sandy? Hay fa tsy dia maninona ka. Izany hoe tsy tena hoe narary be nanahoana e. Tsara kosa izany ko. Manahoana tompoko ô. Ah, izy no Saoly ry Sandy a. Efa nolazaiko anao iny e. Izy kosa ry Saoly no Sandy a, izy no vadiko. Faly mahafantatra anao aho. Za koa torak'izany. Dia zao ry Saoly a, mipetraka ato aminay aloha izany ianao mandra-pahita an'le vadinao sy rahavavinao tsy hita niaraka amin'i Razefa any. Raha tsy manahirana anareo dia tsy maninona e. Aa tsy manahirana ka, raha tsy dia ela loatra. Ary nanahoana hoa ilay olona hanatitra an'i Miranah e? Fa nga mbola tsy tonga foana? Zao akia ry Domoina a. Faly ery zao ratina mahita an'ity zaza ity a. Mandresy ity hita. Zara ve zay mba efa nisy nitady ihany sa efa adinon'i neninay? Fa angaha moa ndry tsy efa neverin'i maminareo fa efa maty? Hay tokoa moa! He! Dia mba ahoana moa izany ny hafarako? Andriamanitra ô, raha tena tia ahy Ianao dia mba ataovy mahita olona any aminay aho, ohatra hoe Razefa. Anterinay ho an-dry rehefa tonga any an-tranontsika izany an! Fa angaha moa ry Lanto tsy efa ho avy eo? Nefa ahoana ny ahitan-dry Lanto antsika e? Oay! Reo reto ry zareo a! Ie, tena izy mihitsy ireo. Sady io mandresy io miaraka amin'io. Andriamanitra ô! Fa ny masoko ve no mandroso sa Kotro Mirana ve io? Ie, Mirana ny anaran'io fa fantatrao angaha io e? Tena diso fantako be ohatran'ny paosiko io e! Ah! Misaotra an'Andriamanitra, hita ihany ianao enfin. Fa taiza no nahafantaranao an'io Razefa? Tssy! Dia avy eo tantarako anareo zany e! Mbola tantara lava be zany. Mirana! Mirana! Razefa! Oay! Lanto! Zany valim-bavaka zany a! Oay! Lanto! Razefy! Ah, Mirana, hita ihany ndry. Ah, ok izay Mirana, ok izay. Taiza ny tany tsy nandehanako nitadiavana an-dry? Hatrany andafy ka hatrany Etats-Unis. Tch, inona daholo ny tsy efa nandehanako, nandehanana daholo ity rehetra rehetra ity fa hitako ihany ndry. Ok izay Mirana. Hay! Hitako ihany ialahy mandresy. Faly be zao Saholy. Fa ahoana hoa nahazahoanareo an'i Mandresy e? Tsy vitanareo zany ry Lanto a! Olona efa zatra raha ohatranay ihany zay vao mahavita an'izany. Dia dedaka be ohatran'ireny inona ireny ity. Lainga kambon'izany ry Lanto fa io ary tsy nanao n'inon'inona akory. Lainga kambon'izany ry Lanto fa mirana ihany naka Mandresy a! Zany! Fa zay niandry tao avelany fotsiny. Shh! Mandainga! Efa nanao ihany zany ko! Raha tsy nisy tomboko ange Mirana taraiky tao ny tongony e! Misaotra an'Andriamanitra aloha rehefa avotra fotsiny izy e! Misaotra akia ry Mirana fa raha tsy nisy an-dry dia tsy hita ny zanakay a! Tsisy isaoranareo izany e! Zara no misaotra anareo fa raha tsy izany dia tsy hitako Razefy. Fa tsy hita ahoana koa aho e! Tsia! Koa raha tsy nisy anareo angaha tonga taty? Tsy nahita lalana izany ireo e! Zany détective farak'izay henjana be. Fa tena fitahian'Andriamanitra aloha izao ry reto a! I Mandresy hita, ny havan'i Mirana hita. Dia ahoana izany izao ny atao? Ndao tonga dia ho any amin'i Saoly ary e! Sady efa tsindrin-daona mihitsy izao izy mahita an'ity zanany ity an! Saoly? Dia za zao nalehantsika e! Any amin'ny hopitaly ve? Ahoana tokoa moa? Sa andraso aloha antsoiko? Le nenitoanay nasaiko nandry anazy tany. Allô? Manao ahoana nenitoa? Manao ahoana Saholy eo? An? Fa ahoana? Dia tsy hitan'i nenitoa tao intsony izany izy e? Andriamanitra ô! Dia mety lasa aiza? Eny ary e! Misaotra betsaka dia aleo fa jerenay izy. Fa ahoana hono ry Felana a? Tena loza Razefa a! Fa loza ahoana koa re asa? Loza ahoana re? Tsy hita tao amin'ny hopitaly hono Saholy sy ilay havanareo. Maninona tsara? Sao dia mba mivazivazy ary ianao ity e? Zany e! Dia tsy tao intsony koa izany Domoina? Tsy tao intsony. Andrikaky o! Tena mety any an-trano iny, tena marina izany e! Fa zao rangaha, aleontsika mankany an-trano dia anontaniana ry Monsieur Haja e! Dia hitantsika eo izay nalehany. Dia ahoana izany izao reto ny atao a? Hiaraka aminareo koa izany ve izay sa. Ndao aloha akia hiaraka aminay a! Ie sady za malahelo anareo. Zay koa akia ry Mirana malahelo an-dry a! Tsy ho hitanay intsony izany dry ry Mirana a! Andao aloha hanaraka anay akia a! Ok akia izay ry Domoina a! Tsy ahavitana n'inon'inona anie io ranomason-dry io e! Ok izay. Marina mihitsy izany ry Domoina a! Aza mitomany ohatran'io a! Izay ahitana azy izao no tokony hatao. Sady ny vaovao mahafaly izao dia hoe tsy maty izy fa any. Tokony efa mba hitsiky ianao amin'izany. Zany mihitsy kia. Tsy ahavitana n'inon'inona anie ity ranomaso lavan-dry ity e. Ka tsy ao aminareo ve moa ny toerana tsy hanao an'izany nareo e. Zay anie eto vonona ny hanampy an-dry foana e. Ok izay. Midisika sy. Fa inona koa ty mahazo anareo roa vavy? Tena ndry hoe io no ialahy? Sao dia matotoa akia ndry a! Matahotra aho ka! Fa nareo roa ve mitaky e? Za ihany akia ty a Mirana. An? Mirana? Jaona! Jaona ahoana? Tomona! Tomona! Tomona ary ty le Tomona! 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 Iandry a! Iandry! Mba jereo ry se ny vady aman-janako a! Fa misy inona e? Fa iza ianao no mahalala ahy? Iandry a! Ndana anontanio an'i Neny Ravelo. Neny Ravelo? Aiza izao ny ataonareo ato? Tsy, tsy, tsy. Tsy, tsisy inona reo teo ry Sandy a! Jamba mantsy ny masoko aminareo a! Tsy vanon-dry ry Noro a! Mpamosavy malemy! Ah, Madame Sandy a! Tena tonga dia vaovao milay be mafana be avy ao anaty frigidaire aho a! Fa misy inona Razefa? Zao e! Lasa tao i. Noro ve? Ah, aza taitaitra! Du calme! Mbola tsy Noro zao mandeha fa i Tomona sy Mirana. Mba ataovy haingana io Razefa fa tsy io ny atao adiny firy eo a! Haingana fa maika handeha hiantsena. Misy mihaino. Zaza any ty eo a! Raha avadika radiso aho dia ianao a! Mba ataovy sotro kely manaraka fa aza atao sotro be intsony. Falifaly ery anie nareo zany miditra ny trano e! Manao ohatran'nareo mivady dia nareo mpianaka. Ndraiky, zay nge tsy mieritreritra an'izany ry Saholy. Fa tsy mieritreritra an'izany ahoana ndry e! Sao dia vendry fa tsy hitako ary ndry isan'andro isan'andro misary zoro amin'ny andro ato an-trano io. Cinquante cinq, cinquante quinze, un, puis deux, deuxième prise, ça tourne. Action. Hop. Aiza ianao vao mivoaka etsy izy dia efa miteny ianao. Efa misakafo eto Bona e. Fino ty mba mijery ty e. Hein? Fa lasa niadisena ty Bona. Velona natandreninao. Tsara ianao taitaitra be ty fa aleo aloha alamina tsara ny programme. Dia inona no tokony atao? Tena milay be mihitsy zany ry Noro a! Ianao irery zany ry Madame Sandy a no mijanona ato amin'ity tanàna ity. Mbola tantara lava be zany ry reto a! Dia avy tantarako anareo. Mirana! Mirana! Mirana!